tantandalana Madagasikara. Na de hoe ao anatin'ny firenena mandalana zany demokrasia zany tsika, misy fetrany kosa ny demokrasia. Fa tsy ao anatin'ny fanaovana demokrasia ny fanompana olona, ny fanavetivetana olona, ny fidirana ho lalina amin'ny fiainany manokana. Tsy ao anatin'ny lalàna demokrasia zany. Fefa mbay fa sangy mihoatra ny loha kosa zany. Ny filoan'ny repoblika dia ray aman-dreny malagasy rehetrarehetra. Fa tsy hoe filohan'ny zahay manohana azy any malagasy rehetrarehetra io, ka na dia ao anaty tokantrano zany zany atao hoe ray aman-dreny zany dia mila fifanazana. Ka amiko tokony apetraka ny maray aman-dreny any filohan'ny repoblika. Ka tokony sekena kosa ny fanaovana an'ireny antsonjay fanalabaraka ny fanompana an'ny filohan'ny repoblika ho miantson'ny ministera zay tompony andraikitra an'izany tenanay. Raisiny andraikitra, raisiny fepetra faranjehenjana satria ataon'ny sasany ohatra eto amin'ity firenena ity zany zany lasa ivoana ny sotoavina mamalagasy tsy tsoa ny fanazananyzany ray aman-dreny zany. Maninona moa raha manana profy izy tsy miseho tanteraka eto Madagasikara mampiatso-panao gazety fa nivelana no mialokaloka. Ary zay koa eo ny mahafirenena manana ny souverainité sika ho miantso koa zahay mba hampakarina ambonimbony ny fanaovana ny fanadiadiana mikasika an'io zavatra le fanenjena sy fanarasirasiana ny filoham-pirenena io.